Bijouterie Panso mividy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena. Tiara manolotra anao ny logité. La saveur ultime des fruits. Le CNAM Madagascar vous offre une possibilité d'acquérir un diplôme international qui vous ouvre les portes dans le monde. Faites partie des plus grands et visez plus haut. Apprendre au CNAM change votre vie. CNAM manolotra anao. Esmia manolotra anao. Telma, safidiky numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Miarabatoko tonga zao tanatin'ny fotoanan'ny logité alakamisy fa 13 ny volana febroary sy reto ny lohatentsika. Tsy nahakasika ny Madagasikara ilay rivo-doza Francisco namela 6 andrahoana ny atsinanany Tomasina kosa izy amin'izao fotoana izao raha ny nambarany sampana mpamantatra ny toetrandro. Mitoetra ny raharaha mahakasika ny député Leva sy ny vady aman-janany ny taoreny ny samborana ny vadiny sy ny zanany lahy ny alady lasa teo ka nakanambavany azy ireo. Ny refitrefitra ny baso mahaly alarobia tany Tomasina araky ny vaovao voaray nisy andian'olon-dratsy nanafika mpandraraha iray tany antoerana. Sanoarantsika ato anatin'ny logité ihany koa ny iray tranga izay niteraka resabe tao amin'ny tambazotra Facebook ny nahafatesany Taisy tovavy iraika amby 20 taona namony ainy niaraka tamin'ny zanany teo am-piterahana. Ireo amin'ny maresaka iraisam-pirenena tsy mitsahatra ny mitombo hatrany ireo olona maty ilay tsy mikaretina coronavirus any Chine amin'izao fotoana izao hoarantsika ihany koa ny andindiny izay vaovao izay. Ampifaliana taky ny mazatra tompoko lahy sy tompoko vavy no hitsidianay ny tokantranao amin'ity alina ity manasanao mpanajana ihany koa anaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany. Anatin'ny tapany faharoa narahantsika ny zanam-pandaharana hoaiza ijerevantsika ny fandaharam-potoana ara-kolotsaina ho an'ity farany herinandro ity isany koa ny zanam-pandaharana hafa izay nomanina fa andao aloha ijery ny actu sy ny la une. Mialoha jerevantsika vaovao ny toetrany andro dia trangam-piarahamonina aloha no jerevantsika. Taoreny fanadiadiana izay natao dia fantatra fanotanana vonjy maika ireo mpiasa ilay cash point telo voaroroa nanafika ihany ilay cash point tenito sy ny alatsinainy lasa teo. Hatreto aloha tsy mbola nisy ny vaovao hafa voaray manazava ny fomba nahafahan'izy ireo mitsoaka. Mitoetrany kosa ny fanadiadiana ireo ny iray tsy kombakomba araky ny fanazavana voaray teo nivo ny mpitandro filaminana hatrany. Vaovao ny toetrany andro tsy nahakasika ny Madagasikara aloha ilay rivo-doza Francisco misy kosa ny 600 andrahoana any atsinanan'ny Tomasina amin'izao fotoana izao. Itombo araka izany ny rotsakorana saika manerana ny nofaritra ary efa miova ho andro ratsy mihitsy aza izany any amin'ny morotsiraka atsinanana ary vinavinaina Itoy hatramin'ny alahady ho avy izao araky ny nambarany ireo teknisiana etsy anivon'ny sampana mpamantatra ny toetrandro mitondra ny andindiny-baovao Aina Rabarso sy Dolphe Rakotiniana. Manantona miadana ny morotsiraka atsinanan'ny Madagasikara nivon'ilay 600 andrahoana navelan'ny rivo-doza Francisco any amin'ny 710 kilometatra atsinanan'ny Toamasina no misy azy nanomboka ny tapany maraina teo. Itombo araka izany ny tany fahabetsahan'ny rotsakorana ka mety hitarika tondratrano indrindra amin'ireo faritra izay efa mahazo ny loza fampitandremana lokomena tahaka ny Toamasina voalozy faharoa, Pirikaville, Mahanoro ary Vatomandry. 600 andrahoana ny rivo-doza Francisco izy io tany amin'ny fiandohandohan'ny volana febroary dia tany amin'ny tapany atsinanan'ny Rodrigo moa le izy mihena ny heriny dia taorinan'izay izany natosaky ny tsiokin'ny alzay kisaka nakaty amintsika dia amin'ity tapany maraina ny lakamisy androany ity zany any amin'ny mandidina ny 70 kilometatra miala ny tanànan'ny Tomasina ny misy nivony amin'ny ankapobeny.
tsy de tena matanjaka aloha le izy fa ny ao anaty oram-baratra raha ny donné farany teo zao de misy rivotra mafimafy ihany ao anatin'ny oram-baratra fa lavitra ny ivony zany hoe zay zany ahafahana se confirmer tsara hoe tsisy atahorana le hoe miamahazo ery goavana izy. Efa mikorotana tanteraka ny toetry ny andro amin'izao fotoana izao any amin'ny morontsiraka Atsinanana ary toetra amin'ny alahady fa 9 febroary 2024 avy izao izany. Miomana amin'ny habetsaky ny rotsakorana kosa ny faritra maro toy ny faritra Vadivavy Vinany, Analamanga, Vakinakaratra sy Ambositra mandritra ireo fotoana ireo. Trano zany de ikorotana satria mety mitovitovy raha zay ny amora azotsika azy mitovitovy toetra amin'le tranga taty amin'ny tapany avaratra Andrefanosy tany amin'ny volana maromaro lasa tany amin'ny début d'année rotsakorana zany ny tena betsaka ao anatin'le izy. Efa miatra saika manerana ny nosy avokoa araka izany ireo fampitandremana noho izany fahabetsahan'ny rotsakorana izany. Tsy tokony hivezivezy any an-dranomasina intsony ny mponina eny amin'ny morontsiraka rehetra mba hialana amin'ny loza mety hitranga. Manaona kosa raha ny fomba mety hiatrehana izay rotsakorana izay indray ary mamaly izany eo anivon'ny PNGRC raha toka nanambara fa efa nantsoina nanomboka ny alarobia teo avokoa ireo rasa mangaika ny PNGRC rehetra any amin'ny faritra izay ahina ho hiaran'ny loza ateraka ity rotsakorana izay ho avy ity. Efa nisy mihitsy aza ny famondrana toerana ireo olona sasany any Toamasina amin'izao fotoana izao araka izany tsy miandry ela ny avy eo anivon'ny PNGRC fa mandray ny andraiky ny avy hatrany mba hisorohana ny loza mety iseho mbola mitondra hatrany ny fanadihadiana amintsika Aina Barso sy Dolphe Rakotiny Aina. Efa eo am-piatrehana ny asany tanteraka amin'izao fotoana izao ny PNGRC manoloana ny fiatrehana ilay sisandraon'ny Francisco miteraka rotsakorana eto amin'ny nosy. Nojerena manokana avokoa ireo faritra ina rehetra ka efa nisy ny famindrana ny olona mipetraka amin'ireny toerana ireny. Anisan'izany any amin'ny faritra Atsinanana. Efa napetraka sahady ihany koa ireo sambo aingam-pandeha hitaomana ny olona raha sendra misy ny tondra-drano ateraka io rotsakorana mandritry ny 3 andro misesy io. Ny olona rehetra mety satria efa fantatry nireo manam-pahifanareo amin'ireny toerana reny hoe ity toerana ity dia mora dobo-drano dia tonga dia esoronareo olonareo mialoha hoe alaina nareo afindra amin'ny toerana anankiray ohatr'izao dia omena sakafo ireo olonareo. Zay ny anankiray. Ny faharoa efa napetraka sahady koa ireo sambo aingam-pandeha raha ilaina ny mety fitaomana ny olona raha sendra hoe piégé ao anatin'ilay rano ohatra hoe misy ny fahatarana zany dia manamafy zany fa aokatsika tsy hovariana amin'ny mety fahatondrany rano ohatra ny zavatra niseho tamin'ny farany teo. Miatraika amin'ireo faritra rehetra izay atahorana hitrangan'ny loza ireo fepetra no raisin'ny PNGRC ireo. Raha ny Toamasina manokana amin'izao fotoana izao dia efa misy ireo olona nafindra toerana ka nomena izay zavatra tokony ilainy hatrehany izany toy ny sakafo alohan'ny indrindra. Vao teo alohan'izany idina teo zao dia nifandray tamin'ny préfet ny Toamasina ary nanome ny toromarika rehetra raha ilaina ny anaovana satria efa manomboka efa misy orana any amin'izao tsika miteny zao dia atoby amina toerana évacuation zany afahana manao évacuation préventive mba hisorohana mety zavatra hitranga dia mazava ho azy tsy maintsy hatrentsika omena sakafo ireo olona reo sy ny sisa dia efa manomboka manao an'izay amin'izao fotoana zao ny any. Irariana mba tsy hitovy amin'ny tranga farany teo izay niteraka fahasimbana sy faharavana maro teto amin'ny nosy ity rotsakorana vao avy ity. Antenaina ihany koa mba ho mafiorina tsara ireo fepetra rehetra natao hiatrehana izany. Mbola mitohy hatrany ny fananterana ny fanampiana ireo trabonany amin'ny faritra ataon'ny PNGRC amin'izao fotoana izao ho an'ireo mbola tsy nisitraka izany. Lafim-baovao hafa indray eo amin'ny sehatry ny politika sy ny fitsarana mbola mitohy hatrany ny raharaha mahakasika ny solombavavahoaka leva sy ny vady aman-janany. Taoreny ny samborana ny vadiny sy ny zanany lahy ny alady lasa teo kanakanambavany azy ary ny tanana azy teny amin'ny tompony zandary teny fiadanana dia nandalo teny anivon'ny fampanoava ny paka ny raharaha vadiny député Leva Omaly. Afaka izy ary amonjy ny asa mahasolombavavahoaka azy araka ity fanadihadiana nataony Andry Lalaina Andriamasy sy Anja Rakotonorainy ity. Raha tsy evina tantara dia nosamborony zandary tany an-tranony Ramatora Zafindrazalia Ivona sy ny zanany telo Menada. Nalefa nody nefa ireo zanany roa farany izay samy mbola mianatra fa isin'ny zanany Lamatoa kosa no tanana teny amin'ny tobiny zandary amin'ny fiadanana rehefa avy nalaina ambavany. Ny ampitsiny io nefa izany ny alatsinainy 10 febroary dia navoaka ny HCC ny didy fa Ramatora Zafindrazalia Ivona no solombavavoaka ny Mahabo
isolo ny toerany Ravelson Ludovic Naleva vadiny izay voavidy ara-dalàna saingy tsy namonjy ireo fivoriana teny amin'ny antemera-pirenena nandritra ny taona 2020. Araka ny fanazava-pisolo-vava azy dia zavatra roa no nadiadiana Andrasafindrazalah Yvonne dia ny fanaovana kolikoly na moana ambadiny sy ny mety ho fanafenany azy. Niakatra tena fampanoavany paka na fitsarana manokana ho ny ady amin'ny kolikoly ny raharaha omaly. Rehefa tonga teny nefa zahay araky io voalazan'io andin'ny fahatelo amin'ny fitopolo ao amin'ny lalam-panorenana io dia izay ny feo azonay tsy misy fanontaniana ho azo atao ny ministère public satria efa misalotra ny mahadéputé azy Ramatoa Razafindrazalia Yvonne. Eto zany dia kanefa nametraka izy, nametraka azy zareo tao, mety ho alefanay ny raharaha any amin'ny fitsarana ambony, fitsarana tampony cour de cassation, izay manana ny fahefana hanaovana ny fanidenjehana Andramatoa Razafindrazalia Yvonne. Izay aty amin'ny fiarovana dia mahita nefa fa efa perinasa Ramatoa solombavam-bahoaka izao, efa perinasa izy izao ka araka izany mbola tsisy ny fanenjehana azy. Ny fanenjehana zay ho atao azy amin'izao zany dia fanenjehana amin'izy efa eo am-perinasa. Natolotry ny mpisolo-vava azy an-tanin'Androany ny taratasy avy tamin'ny filohan'ny temera-pirenena Razanamasoa Christine izay manendrina Andrasafindrazalah Yvonne ho solombavam-bahoaka ny Madagasikara ho fidina amin'ny distrika ny Mahabo. Any Tomasina kosa indray fisamborana Jolay izay nanafika teratany Nisno. Nirefitra tokoa ny basy omaly alarobia tany Tomasina araka ny vaovao voaray dia nisy andian'olon-dratsy nanafika mpandraraha iray tany Antoerana. Nanazava ny mpitandro filaminana fa efa 3 andro alohan'izao ireto olona ireto no nikonokona ity fanafiana ity. Olona iray no namony aina nandritra izany ary mpitandro filaminana iray hafa no naratra. Nitatitra ny zava-mitranga amintsika Rodan Menjanary. Polisy iray no naratra, mpamily iray hafa no namony aina nandritra ny fanafiana amin'ny tampiadina niseho tany Tomasina omaly alarobia. Araka ny vaovao voaray, tsy niandry ela fa tonga avy hatrany teny an-toerana nisy ilay fanafiana ny polisy ka nanaitra ireo olon-dratsy tamin'ny tifin-danitra. Namalitifitra ireo farany ka nahavoy ilay polisy iray teo amin'ny tanany. Nikasa hitsaoka izy ireo ka nakatolinaina fiara tsy mataho-dalana nandalo teo. Tsy vitany ihany ma zany dia mbola nanao tirany lera ihany koa zay dia mbola niditra ny tsofoka tamina 4x4 anankiray nandalo nataony otazy io 4x4 io sainga tsy nalana n'inona amin'ilay chauffeur dia rehefa avy eo ma zany tsy nety nagnaraka ny betiny ilay chauffeur tonga dia nitifiriny tamin'ny tratrany zay ilay chauffeur dia nentina tamin'ny hôpitaly. Malheureusement ma zany dia maty zany ilay chauffeur n'io 4x4 io. Raha tsy aivina, anafika mpandraraha avy any Mananaravaratra ireto olon-dratsy ireto nanomboka ny alatsinainy lasa teo. Fa niandry ity mpandraraha ity izay nandeha aka vola tao amin'ny banky iray tao Tomasina omaly alarobia ireo olon-dratsy vao nanatanteraka izany. Tamin'le 1er février teo zany efa nisy attaque nataon'ireo jolary teny Mangarivotra akaikiny i mosquée Mangarivotra ka lasa tamin'izany ny vola 30 tapitrisa ariary. Dia eo koa tamin'ny 20 janvier teo efa nanafika koa zay teny Tsarakofafa very tamin'izany koa ny vola eo amin'ny 15 millions d'ariary. Taorian'ny fifampitifirana sy fifanenjehana dia jiolahy miisa 5 no voasambotra ny andron'io fanafian'io ihany. Tavaverina soma tsara tamin'ny tompon'ny vola tao anaty kitapo mitentina 20 tapitrisa ariary eo miaraka tamin'ny firavaka maro samihafa. Rehefa natao ny fanadihadiana sy ny famotorana dia fantatra fa gadra vao afaka avy any osiny iray tamin'izy ireo. Aorian'ny dokam-barotra izay horantsika izao no ijerevantsika ny fanadihadiana manokana mikasika ny raharaha izay nahafaty tovovavy iray teo am-piterahana, raharaha izay nitranga izay niteraka resabe teo amin'ny tambazotra Facebook.